Tsy misy hafa ankoatra. Baby, andao indranenao, za parelako andiavananao, marary anao, marary anay, matokisa fanao. Sokafa fonao raha tiako fa zara izara falianao anao, hagnatasiaka tsy azany lara fa meko aminao, amiako anao reo fitiako ka magnay any de mifatseka rehefa anjely anjely fatsaoa, satria anao io safidiko, amiako anao reo fitiako ka magnay any de mifatseka rehefa tsy misy asolofanao tiako, satria anao io safidiko, resy loatra aminao, tsy misy afantoatranao, za tsy faninao, resy loatra aminao, tsy misy afantoatranao, za tsy faninao. Itianao ataoko adidy. Anambela misarotro zegny tsy ho isy zao mahere hifampitanjagna iara-jiatsy iary tiako e, resy loatra resinao. Tsy misy afantoatranao, za tsy faninao. Tsy misy afantoatranao. Resy loatra za aminao, tsy misy afantoatranao, za tsy faninao. Tararararara, tararararara, tarararara. Italiano. Tararararara, tararararara, tarararara. Merci. Fifaliana lehibe ho anay, Andriamatoa Filoha, ny miarahabanao sy ny ampiaradia aminao. Tonga soa eto amin'ny kianja manara-penitra Maroantsetra. Tompokolahy sy tompokovavy, avy hatrany aroso amintsika ny fandaharam-potoana mandritra izao lanonana fitsidihana ataon'Andriamatoa Filoha eto izao. Ny voalohany dia hisy kabary izay ifandimbiasan'ireo manam-pahefana. Ny manarak'izay dia hisy ny fisarihana tombola, ary aorian'izay dia hisy seho maro samihafa izay ataon'ireto artista maro samihafa izay tonga eto. Avy hatrany, tompokolahy sy tompokovavy, dia hiroso avy hatrany amin'ny kabary samihafa isika, ka hisantatra izany voalohany dia ny solombavambahoakan'i Madagasikara izay voafidy teto Maroantsetra. Koa miangavy anao, Andriamatoa solombavambahoaka, handray fitenenana. Andriamatoa Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara, Andriamatoa Praiminisitra Lehiben'ny Gouvernement sy ny Minisitra mambra amin'ny Gouvernement, Andriamatoa Filoha Lefitry ny Antenimierandoholona misahana ny tampony avaratr'i Madagasikara, Andriamatoa Ramatoa Sénateur de Madagascar voafidy tato anatin'ny faritany Toamasina, Ramatoa Gouverneur ny faritry Analanjirofo, Andriamatoa Préfet sy ny mpiara-miasa aminao akaiky, anareo jiaby staff eo anivon'ny Primature sy Présidence de la République, anareo lehiben'ny sampandraharaham-panjakana jiaby, ny ben'ny tanàna izay olom-boafidy manotrona aketo, miala tsiny amin'izay tsy voatanisa satria regninay somary mekimeky Andriamatoa Filoha, somary itsotsoriny ny kabary. Antsika jiaby vahoaka tonga aketo, voilà! Miarahaba antsika jiaby tonga soa amin'ity kianja ity. Andriamatoa Filoha, miarahaba anao sy ny staff rehetra rehetra izay mpiara-dia aminao avy any Antananarivo tonga eto Maroantsetra, ary ny vahoaka izay soloiko vava eto miarahaba anao tonga soa, ary mangataka amin'Andriamanitry ny Tompo Soamatsara ankilan'ny vady aman-janaka sy ny adidy masina sahaninao amin'ity tanindrazana ity. ny tegnanay vahoakan'i Maroantsetra, vahoakan'Ambatosoa izay tonga aketo na ny tsy tonga eto. Anareo jiaby tongava soa amin'ny fotoagna izay tianareo hiverenana. Ny kabary moa tsy dia ho lazaigny araka ny fandaminana satria raha jiaby fandaminana. Ny ataoko voalohany maloha dia ny fisaorana Andriamatoa Filoha satria ino moa ny antony isaorana? Araka ny teny fahendreny ny razambenay aty ary razamben'ny Malagasy dia hoe adala izay tsy mahay mankasitraka ny soa natao azy. Ny lovain'ny taranaka. Avy eo koa ny anarana tany an-tsekoly raha misy manome zavatra ho anao mikingà miteny hoe misaotra tompoko. Ka magname fisaorana anao sy misy safidy anao. Fisaorana koa anao Andriamatoa Praiminisitra be ny gouvernement sy ny minisitra membre ny gouvernement. Fantranay fa magnano andre ary magnatanteraka ny toromarika avy amin'ny Filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara. Solombavambahoaka moa zahay mpiara-miasa aminareo akaiky mahafantatra an'izany. Ka ametrahana fisaorana Amin'izay, Andriamatoa Filoha sy Andriamatoa Praiminisitra sy ny mambran'ny governemanta. Eo anatrehan'izay zavtra izay, ny zava-bita moa fa tsy tantaraina eky satria efa zavatra hita maso. Ametrahana fisaorana amin'izay zavtra izay satria anisany nanala ny faritra Ambatosoa na i Maroantsetra agnatin'ny Mananara amin'ny atao hoe lavitr'Andriana anao Andriamatoa Filoha sy ny fitondram-panjakana tarihinao. Raha toa ka lavitr'Andriana zay aty, anao no nagnala zay tagnatin'izany lavitr'Andriana zany. Akaiky Andriana zay azao Andriamatoa Filoha. Agnatin'izay ihany koa, anao ny masoandro. Anao ny volana, Anao ny kintana magnazava ny fiainanay raha ny fihetsikanao sy ny zava-bitanao aty amin'ny faritry misy anay. Indrindrandrindra ny fagnamezanao ny faritra Ambatosoa satria fantitranay solombavambahoaka loatra ny miliara miliara andeha hihodina amin'izany faritra zany sy hamenoana fepetra mahafaritra azy. Kanefa ny foizinao amin'ny sitraponao madio Andriamanitra hamaly e! Tsy ho vavalinay vahoaka aminao, ho soavin'Andriamanitra amin'izay zavatra tiany hanasoaviny anao sy ny mambra amin'ny gouvernement tarihin'ny Praiminisitra lehiben'ny gouvernemanta. Magnano andre a! Misaotra antsika. Andriamanitra ny hamaly amin'izany Andriamanitra. Ny zavatra isaorana moa dia ankinintsika amin'Andriamanitra satria tsy ho tanisaiko aketo ny zava-bita satria fiarahantsika mahita ary tsy Maroantsetra ihany na Mananara fa maneran'i Madagasikara, mba solombavambahoakan'i Madagasikara dia ametrahana fisaorana daholo satria miezaka amin'ny famahany ny olan'ny vahoaka izay fitondrana tarihinao Andriamatoa Filoha. Fehiny, masoandro, volana, kintana nanazava ny aty amin'ny faritra Maroantsetra Mananara ny fitondrana tarihinao Andriamatoa Filoha. Hitako izay mikabary aketo moa efa inefatra miantoana nandalo fifidianana vahoaka agnatina district. Trois mandats solombavambahoaka, mandat raiky voafidy mpanolotsaim-paritra. Efa mahafantatra ny zavatra nisy talohanao sy ny misy amin'ny andrakey anao niavaka amin'ny tsara. Na dia izay ny ampampitondra teny ny vahoaka dia mbola misy araka ny fomba fiteny aty Maroantsetra, very an-daka, anao finagnano koa mbola tavandregny hagnamia le mbola mampangetaheta reto vahoaka reto satria zahay mba mitondra feotrareo ampitahahay sognambo hely e satria izay nagnarina ty député sognambo ny tanimbary moa midadasiky. Isaorana anao Andriamatoa Praiminisitra avy taty ianao nagnitsaka commune anankitelo, commune ambanivohitra, Milagnite, Anjahana ary Manerana. Taorianan'iny efa nisy ny fatombohan'ny asa fanaovana barazy. Taoka taty kay ny sekreteram-panjakana eo anivon'ny fiadidiana ny Repoblikan'i Madagasikara misahana ny fahavitan-tena ara-tsakafo nitety kaominina ambanivohitra koa. Isaorana koa io. Aty koa ny minisitry ny fambolena sy fiompiana vao tsy ela. niaraka taminà tamin'ny hélicoptère, nandeha nitety ambanivohitra vitsivitsy ary nagnala kiraro mihitsy ny Andriamatoa Minisitry ny Fambolena sy Fiompiana niampita rano nandeha nizaha fotodrafitrasa ifotony tany an-tsaha. Isaoranay satria toromarika avy taminao zany Andriamatoa Filoha, toromarika avy taminao zany Andriamatoa Praiminisitra. Ka mbola magnantena zay araka ny programa zay efa napetrapetraka ny hanajanena ny tanimbary ato anatin'ny distrikan'i Maroantsetra mba ho lasa sompitr'i Madagasikara ho farafaharatsiny sompitr'ity faritany Toamasina. Izay zany ny mikasika iny. Eo anatrehan'izay ihany koa moa ny Rafania moa fa ny Charlotte Mananara tanjahana iny moa fa mbola mankahery anao amin'izay ezaka rehetrarehetra ataonao amin'ny fizahana vahaolana amin'izay mikasika i Lavania izay. Andriamanitra hanampy anao amin'ny fitadiavam-bahaolana Andriamatoa Filoha. Eo anatrehan'izay ihany koa moa dia ny lalana efa mazava loatra, misy lalana moa fa miviliny Maroantsetra mandeha amina aéroport. Izy io izany ivezivezena vahiny satria mampitohy ny Maroantsetra amin'ny seranam-piaramanidiny, misy mpizahatany mampidi-bola amin'ny firenenantsika, mikitoantoana be io lalana io, mbola tamin'ny andron'ny Tompokolahy Tsiranga no nagnano azy, saiky mbo mangataka izay ny amboarin'ny Andriamatoa Filoha mba tsy hahafabaraka antsika amina vahiny avy any ivelany, avy any ampitan-dranomasina. Misy lalana koa mafa novolagnin'ny ben'ny tanàna. Mampitoha tsiragna seta hono zay, kelikely izy fa sarosarotro fagnamboarana. Fa saiky namboariko tam vol sy ady izy io fa tsy vavakina vol sy ady satria milliard mahery maromaro izy zay raha natao devis Andriamatoa Filoha ka vitanao zany Andriamatoa Filoha lalana tsiragna seta hitarambe commune maro. Eo anatrehan'izay ny amariparako azy satria mekimeky moa Andriamatoa Filoha. Misaotra anao tamin'ny fanendrena ny Préfet satria nampangetaheta zahay izy ary zahay zao magnantegna voandalagna indesinao ary igny Gouverneur zay ty niany ho sahy tena te izay ndraiky ho anao ny nanapaka ireo ny mandidy ianao zany hamaditra ny tokony atao Andriamatoa Filoha fô zahay zay nivogniko agnamia tagnana anao amariparako azy misy commune araiky 168 kilaometatra miala ny distrikan'i Renivohitr'ity, izay faritra mitoka-monina. Misimisy asan-dahalo. Miezaka ndraiky ny mpitandro filaminana amin'izay, fa ny mpitandro filaminana aby miala agny, efa miditry ka zahay manafika olo agny. Manazaha. Teo za Andriamatoa Filoha, miangavy anao ny agnipitrahana mpitandro filaminana poste avancé hamahana ny olagna vahoakantsika. Any amin'ny kaominina ruraly Androndrona, 168 kilometatra miala ny Maroantsetra. Ny rano fisotro madio moa fa matetiky miresaka amin'ny Monsieur le Ministre zahay mikasiky ny rano. Aketo misy rano fa tsy ara-pahasalamana, mbola mampagnategna zahay amin'ny rano fisotro madio satria be tondra-drano, maloto ny rano, ny loto avy an-tanety mivarina agnaty rano. Izay ny tokony hinana Andriamatoa Filoha satria Anao mekimeky araka ny afaka tonga aminay aty, anao tsy rirahinay, fa antsika raha matetiky mihaona sy ny membre ny gouvernement, ampitainay taratasy ilay tsy vavaolagna anay aketo, magnaiky tsy isaoragna za, Andriamanitra hagnampy anao Andriamatoa Filoha sy ny taranany faramandibinao, Premier Ministre lehiben'ny gouvernement, ny membre ny gouvernement, manasoa zahay aty, hitanay maso, nampiavaka anay tamin'ilay lasana, na ny efa nagnano, mbola nanao kangatahanay izay mbola tsy efa. Misaotra tompoko lahy misaotra tompoko lahy. Isaorantsika Andriamatoa Solombavambahoakan'i Madagasikara izay nanao ny lahateny teo izay. Alefa hetsiketsehantsika hena tsika jiaby ao a! Tagnatsika jiaby ao voabovoka tsika jiaby aloha ho fisaorantsika ny solombavambahoakantsika. Alefa, alefa, atsika, atsika jiaby.